Toy izao indray ry havana ny teny zaraina izay omena antsika anio. Mijoroa ho Davida ao amin'i Kristy. Efa voatendry hitarika. Araka ny voasoratra ao amin'ny Tantara voalohany toko faha-11 andininy faharoa amin'ny anaran'i Jesoa hoe, Hatry ny fahiny ihany koa, fony Saoly mbola nanjaka aza, dia ianao ihany no mpitarika ny Israely nivoaka sy niditra. Ary hoy Jehovah Andriamanitrao taminao, Ianao no mpiandry ny Israely oloko, ary ianao no ho mpanapaka azy. Te hanana fo sy fanahy vaovao, araka ny ao amin'ny Salamo faha-51 andininy faha-10, amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Amorony fo madio aho, Andriamanitra ô, ary havaozy hiorina marina ny fanahiko ato anatiko. Tia midera an'Andriamanitra hatrany amin'ny jentilisa. Araka ny ao amin'ny Salamo faha-800 andininy fahatelo amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Hidera Anao eny amin'ny firenena maro aho, Jehovah ô, ary hankalaza Anao eny amin'ny jentilisa. Sahia vavaka isika. Ray ô, manaiky ny ho mpanompo hitarika ny hafa ho ao amin'ny fanjakanao aho. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy velona avy any Nazareta, amen. Mandra-pihaona tompoko ô!